Ampifaliana ry havana nazoantsika miara mihaona toy izao indray a hihaino teny Andriamanitra nefa raha tsara koa ho antsika rehefa manam-pahefana antsika Fanahy Masina. Ao aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alarobia 11 jona 2025, ibanjina antsika ny lohateny manao hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Fa tsara ny mihira an'Andriamanitsika, eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an'i Jerosalema Jehovah, mamorona Israely voaroaka Izy, mahasitrana ny torotoro fo Izy sy mameno feriny, milaza ny isan'ny kintana Izy, samy tononiny amin'ny anarany avy ireny rehetra ireny. Lehibe ny Tompontsika sady be hery, tsy hita lany ny fahalalany. Amen. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva, ho eo am-bavako ny fiderana, ny fiderana, ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Ho eo am-bavako, ho eo Hare izany ka ho faly. Miaraha mankalaza. Miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany, ary izany, ary izany, Ary izany ka ho faly. Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Manandratra isika ary aoka hiara-manandratra ny anarany. Hiara-manandratra ny anarany isika. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mandamina ny fiainanay Ianao ary velona mandrakizay ka mitondra fahavelomana ho anay koa satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Dera sy mankalaza hanome voninahitra Anao Masina izay Tompo, mahatsiaro ny tenanay izay fa tsy tanteraka noho ny fahamasinanao. Koa manatona am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao Ilay Masina, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, Tompo sy Mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Ezekiela. Ezekiela toko faha-39 ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-29. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa izao no lazain'i Jehovah Tompo, Ankehitriny dia hampodioko avy any amin'ny fahababoany Jakoba, ary hamindrako fo ny tararak'Israely rehetra, ary seho ho saro-piaro noho ny amin'ny anarako masina Aho, dia mba hahatsiaro ny fahamenarana sy ny fahadisoany rehetra izay nandisoany tamiko izy, rehefa mandry fahizay ao amin'ny taniny, ka tsy misy manaitaitra azy. Rehefa habodiako avy any amin'ny firenena izy ary angoniko avy any amin'ny tanin'ny fahavalony, ary hiseho ho masina eo imason'ny Jentilisa Aho amin'ny ataoko amin'ireny. Dia ho fantany fa Izaho Jehovah no Andriamaniny, amin'ny hampandehanako azy ho babo any amin'ny firenena sy amin'ny hanangonako azy ho any amin'ny taniny, ka tsy hisy hafoiko any izy na dia iray akory aza, ary tsy hafeniko aminy intsony ny tavako, fa hahidiko ao amin'ny taranak'Israely ny fanahiko, hoy Jehovah Tompo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tia anao. Ny fonaina ho antsika anio no vakiana tamintsika teo ry havana, Ezekiela toko faha-39, andininy 25 ka 29, dia tantaran'ny handresena an'i Goga sy Magoga mbamin'ny firenena maro izay entina miady amin'i Israely. Mialoha ny hidirana amin'ny toko faha-40, izay miresaka ny fahitana ny tempoly vaovao, dia mamintina ny hafatra efa nentiny aloha ny bokin'i Ezekiela. Eo amin'ity andininy 23 sy 29 ity. Fanontaniana telo ry havana no ho voavaly ao. Inona no tian'Andriamanitra atao? Manoloana izany tenin'Andriamanitra izany, inona no tian'Andriamanitra atao? Hamindra fo. Koa izao no lazain'i Jehovah Tompo, Ankehitriny dia hampodiako avy amin'ny fahababoan'i Jakoba, ary hamindrako fo ny taranak'Israely rehetra, ary sy ho saro-piaro noho ny amin'ny anarako masina Aho. Hoy ny Soratra Masina ry havana. Hitantsika eto fa na dia niodina sy niala tamin'Andriamanitra aza ny olony, dia tsy fony nahariany fa mbola ampanantenainy famindram-po raha mibebaka ka miverina aminy amin'ny fony manontolo. Izao koa ry havana. Ahoana no anehoany izany? Fanontaniana mipetraka izany. Fampodiana. Rehefa ampodiko avy any amin'ny firenena izy, ary angoniko avy any amin'ny tany fahavalo, ary hiseho ho masina eo imason'ny Jentilisa aho, amin'ny ataoko amin'ireny. Ezekiela dia mpaminanin'ny fahababoana. Miharihary eto fa vonona Andriamanitra hampody ny Jiosy, ary maneho fa tsy resy izy, satria ny Jiosy dia mihevitra fa resin'i Mardoka Jehovah. ka tsy misy famonjena azo antenaina intsony. Ny havana ho anao fahatelo eto dia izao ny hoe, hanao ahoana ny fifandraisany amin'ny olona? Ahoana ny fifandraisana amin'ny olona? Fanontaniana izany ry havana. Tsy hanafina ny tavany Andriamanitra, ary tsy hafeniko aminy intsony ny tavako, fa ahidiko ao amin'ny taranak'Israely ny fanahiko, hoy Jehovah Tompo. Mihasikasina eto ry havana, fa vonona hiara-monina amin'ny olona Andriamanitra, ka tsy ho lavitra na nanadino araka ny heveran'ny Jiosy babo azy tsy akory. Izany no hevitry ny hoe tsy hanafina ny tavany intsony Andriamanitra, fa ambonin'izany omeny koa ny Fanahy. Io Fanahy io, io ilay omeny fahefana aty amintsika amin'ny zavatra rehetra. Raiso izany ry havana, diniho ny tenanao, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho mofon'aina nomeno anay izay milaza ny tian'Andriamanitra atao sy ny fomba anehoany izany ary ifandraisany amin'ny olona. Misaora Tompo fa hery lehibe ho anay ny sy finoana ho anay izany. Tompo ô, sitrano ireo marary, omeno fanantenana ho amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, dia matoky Anao izahay. Voatohano Tompo ny asa fitsaboana. Ampirezinao izay azony manjo. Ary vonjenao marivo sy tsy olona ary ho sahirana. Izovanao ireo any am-pigajana. Teo ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano ary ny fikasanay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza manahy na inona na inona, fa aoka ny fihavahana sy ny finoana ambany fisaorana no entinareo manambara fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatry ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.